Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 29 aogositra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 30 aogositra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Hikorontana noho ny hamafin'ny rivotra ny toetry ny andro any an-dranomasina ho an'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefan'ny Nosy anio alina hatramin'ny 29 aogositra 2023 maraina. Araka izany dia mahazo fampitandremana miloko mena ny morontsirak'i Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana ary Androy satria mety hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra eo anelanelan'i Morombe sy Toliara. Mahakasika ny alon-drano kosa indray dia hikorontana ny fifamoivoizana sy ny asa any an-dranomasina ho an'ny afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo, atsimo atsinanana ary afovoany atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo sy atsimo atsinanana. Izany dia mihatra anio hatramin'ny 29 aogositra 2023 alina ka hihitatra miandalana any amorontsiraka afovoany atsinanana izany ny 29 aogositra 2023. Fampitandremana miloko mena ho an'ny morontsirak'i Melaka, Menabe, Atsimo Andrefana, Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana, Fitovinany ary Vatovavy ka mety hahatratra 3 hatramin'ny 3,7 metatra ny haavon'ny onja. Fampitandremana miloko mavo kosa ho an'ny morontsiraka afovoany atsinanana ka tombanana hihitatra 2 hatramin'ny 2,5 metatra ny haavon'ny onja. Araka ireo fampitandremana ireo dia entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 55 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe na Herin-dranomasina, ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 2,6 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro kosa dia hanorana miatoato ary hatevina indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina na hahery indraindray, ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana miatoato any avaratr'i Vohipeno ary mety hatevina indraindray. Ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja kosa dia 2,4 hatramin'ny 3,1 metatra. Tombanana hihena miandalana izany any amin'ny faran'ny fe-potoana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena. Andrahona ary mety hanorana mahalana indraindray. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahery noho izany ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2,9 hatramin'ny 3,7 metatra. Raha mahakasika ny morontsiraka andrefana kosa indray, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gabo dia hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 3 metatra ary hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjon'ny vilan'andro. Andrahona ny alina ary mety hisy rivo-drahona mahalana any avaratr'i Maintirano. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa izany ny tolakandro ka ho 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia manodidina ny 2 metatra ary hihena miandalana izany any amin'ny tapany faharoa amin'ny fe-potoana. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora ary mety hahatratra 55 kilometatra isan'ora izany indraindray any morontsirak'i Sofia. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny rivotra ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 4,8 metatra. Hamaranana azy, Analalava hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby. Hanorana tandrifin-drahona mahalana manakaiky an'i Nosy Be ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky an'Analalava sy ny any avaratra Ambilobe ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra any an-kafa ka ho 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 4,6 hatramin'ny 1 metatra.